Ao anatin'ny vanim-potoana ny manasara taontsika amin'izao fotoana izao fa ny fisian'ilay antsoina hoe anticyclone any amin'ny atsimon'ny Madagasikara any no mahatonga ny atsika sy ny erika ny fafy tamin'ity androdroany ity ireo mony no fanampanazavana azo teo anivon'ny sampandrara mpamantatra ny mety ho toetrandro. Raha momba ny toetrandro amin'ny ankapobeny a, misy ny fandalovan'ilay anticyclone ao atsimon'ny Madagasikara mahatonga ny andro angatsiaka sy andrivotra ohatrany hoe mbola mipetraka foana izay andro mangatsiaka izay ao anatin'ny roa andro a, fa any amin'ny latsinainy izany a no manomboka hisavy amin'izao andro mandrivotra sy mangatsiaka izao. Raha ny fidirana ao amin'ny vanim-potoana ny ririnina dia manomboka amin'ny faraparany ty volana mety hiditra jiona eo tsika ny manomboka tena hiditra ririnina. Raha ny maripana amin'izao fotoana izao a dia manodidina ny eto Antananarivo manodidina ny 20 degre ny ambony indrindra ary 40 degre ny ambany indrindra. Raha ny vinavinaina izany a mbola hilasaka kely na ny ambany indrindra na ny ambony indrindra ho amin'ny ranopitso fa hanomboka hisavasava izany amin'ny rafaka pitso hariva.